tokantrano tsirairay avy any. Izao indray zay vao mifankahita mitavatafa eto indray eto amin'ny foiday kaotoifo. Maromaro nanoratra taty amiko manontany zany resaka mikasika nyty virus paritaka etsiroty mikasika ihany koa ilay guerre zay niresana tamin'ny farany resaka virus sy zay resaka ady zay zavatra anankiray mikasika ireo rehetrarehetra miparitaka etsiroa ireo zavatra anankiray ihany fehezin'ireo zavatra ireo dia olona anankiray vondron'olona anankiray maromaro matanjaka eran'ity erako izao tontolo izao zany manao an'ireo zavatra ireo ary zavatra iray ihany ny antony ireo zavatra ireo dia ny hitongavana amin'ilay vondrona gouvernemental anankiray zany hoe nazavaiko hatr'izay ny ady fironina ny aretina fironina satria voalohany indrindra aloha mba azahoana vola satria raha mihidy ny arma araka anteneko tamin'ny farany dia azahoana vola raha fironina ny aretina dia amoronana fanafody vaovao dia rehefa mihidy any amin'ny farmasia nanaovana vaksiny dia azahoana vola ihany koa. Ilay ireo zavatra ireo mitovy ihany koa zavatra ray ihany koa ny mikasika ireo raha ohatra ka iresaka mikasika ny réchauffement climatique isika dia zavatra iray ihany koa ireo satria manipulevany izao tontolo izao manipulevany olombelona ny masoandro satria masoandro manana anjara lehibe indrindra amin'ny fiainana eto ambony tany amin'ity tany ity. Manipulevana ny masoandro atao be dia be ny usine zay mamoaka CO2 mamoaka an'ireny CO2 ireny mba tsy hananana oxygène dorana ny ala mba tsy hananana oxygène ihany koa. Inona ny antony? Manipulevana ny masoandro manipulevana ny toetrandro mba hitongavany vola be ao amin'ny orinasa anankiray satria ao Amerika dia misy orinasa anankiray goavana be anankiray izay mividy ny CO2 na mividy ny gaz izay manimba tontolo iainana amin'ny orinasa izay mitandrina ny tontolo iainana. Misy orinasa mitandrina tontolo iainana tsy dia mamoaka tsy mampiasa pollution zany tsy manao pollution fa mampiasa zavatra bio dia ireny vidin'ilay orinasa lehibe anankiray satria izy mampiasa gazoaly mampiasa fitaovana be dia be manome pollution zany hoe ilay orinasa kelikely manome vola be an'ity orinasa lehibe ity amoaka pollution satria ilain'izy ireo zany pollution zany mba hisy antraikany any amin'ny masoandro ka ny toetrandro izay simba ny alamay ny atsika ny ady arma ny aretina ny scientifique olona vitsy dia vitsy ary olona matanjaka no mibaiko azy ireo ary voalohany indrindra ohatran'ny teneko teo dia azahoana vola mba hibaikona an'izao tontolo izao hibaikona ny olona ampitahorana ny olona satria avy aiza no ampitahorana ny olona dia anakaramana ireo mpiasan'ny mpanao gazety ireo journaliste mba ampitahotra ny olombelona satria efa ianaran'izy ireo ny mamoaka lainga efa ianaran'izy ireo ihany koa na ny teny fomba firesaka sy ny teny ho avoaka ampitahorina amin'ilay zavatra miparitaka ao amin'ny hainao manjery tsika dia matahotra ampitahorina isika rehefa matory amin'ny alina dia manovo ratsy ampitahorina isika amin'ny réchauffement climatique dia matahotra ihany koa. Teo ny resaka ady resaka be mihitsy ilay hoe 3e guerre mondiale mizataitra mbola mpanombohana io ary mbola isy le izy fa tsy nahazo navoaka fa misy gera ihany fa noferaperana chaîne miaraka amin'ny États-Unis ihany no mamoaka izany zany hoe chaîne ray ihany no mamoaka azy ary inona moa ny antony taoriana kely n'ilay le ady
dia nivoaka indray ny aretina virus épidémie. Tamin'ny vidéo fa talohan'le farany nataoko teo a dia niteny aho hoe anampin'ny Iran ny Chine satria Chine dia atahorana lehibe matanjaka indrindra amin'ny resaka commerce, mbola atahorana ihany koa amin'ny resaka teknôlôjia, mbola atahorana ihany koa resaka armement. Mahay zareo, matory zareo manana teknôlôjia mahay avolenta, afaka manao armement avolenta ihany koa. Izany zavatra zany a dia navoaka io satria raha araka ny teneniko hoe raha vao ianao zany manohatra an'le toera amin'le firenena matanjaka izay amorona ity gouvernement unique aty a, dia idina aingana zany vavanao. Satria raha saika hoe andeha hanampy Iran dia tonga dia navoaka aingana le aretina l'épidémie mba anaenana ny marary ny olombelona any amin'ny zareo sy eo ihany koa mitanjaka amin'ny mahalehibe azy ireo eran-tany, mampatanjaka azy ireo eran-tany amin'le resaka commerce, amin'ny resaka varotra dia efa matanjaka eraky izao tontolo izao. Ny antony nanovana ny aretina dia namoahana zany virus zany dia mba anakatonana ny vavahady rehetra tsy hidirany varotra mivoaka avy ny Chine andeha eraky n'izao tontolo izao. Satria raha matanjaka izy ireo dia ho resy amin'ny resaka volana, resaka varotra na resaka rehetrarehetra zany a, ny OTAN, ny Europe, ny Union, ny ONU dia naleon'izy ireo a nofoanana, natao ny aretina mba anakanana izay resaka ara-barotra zay, natao ny aretina mba isian'le tahotra ka mba tsy hividy entana, hividy zavatra ifanerasera amin'ny toerana iray io. Inona moa ny antony? Ity aretina coronavirus izay miparitaka eto sy eroa ity dia efa nisy tany amin'ny taona 1947, 1969 no tena nampalaza azy io, fa tany amin'ny 1947 dia efa nivoaka io aretina io. Ity zany a ho azavazavaiko mikasika ity aretina ty virus kely ray ity ataoko anatin'ny documentaire kely anankiray a mba afantarantsika hoe inona le izy sy inona daholo zavatra mikasika izany, fa tsara ho fantatra aloha fa tsy misy zava-baovao eto ambonin'ny tany, fa ilay aretina efa teo ihany no miverina fa avaozana fotsiny. Ny grippe fotsiny zao a efa mahafaty eo amin'ny 25 000 personnes par an raha aty Europe fotsiny. Ity aretina ty a dia grippe ihany fa nampina molécule kely anankiray fotsiny. Daholo arahantsika kely vetivety mikasika an'ity ity documentaire kely nataony info éveil Anto Info ty a dia avy eo miverina indray manao conclusion kelikely. Ity tsimokaretina iray ity dia hita tany amin'ny tany atsimon'ny Rosia tany amin'ny 1947 tany saingy tsy nisy arety mifindra zany hoe tsy mbola nifindra izy tamin'izany fotoana zany satria voatsabo tao anatin'ny 7 andro monja zany dia nahitana fanafody, nahitana fanafana ary ny molécule HCOV-ML63 kosa indray tamin'ny taona 2004 tany Hollande dia voafehy tao anatin'ny 12 andro ary nitsahatra ity valanaretina iray ity satria voafehy tao anatin'ny 12 andro. Raha ny MERS-CoV kosa indray no hita tao amin'ny taona 2012 nahatonga fahafatesan'olona 790 teo eo, izay nalaza tao amin'ny haino manjery eran'izao tontolo izao izy tamin'izany fotoana zany hoe 35% ny population ny maty tamin'izay fotoana zay, nefa ny 790 zany ny fanamarinana taty aoriana ny tena maty n'izany aretina coronavirus izany tany Chine izy io. Ny fihetsika izy ity zany dia misy araka ny teneniko tetsy aloha dia misy karazany 7 izy io fa 4 no
tena azo atao hoe miatraika aty amin'ny olombelona. Misy ihany koa azo miditra tafiditra any amin'ny biby izay biby mampinono izy io ary ihany koa amin'ny vorona fa saingy misy karazany roa zany ny fifindrany aretina ity dia eo ny coronavirus infectant ny coronavirus mifindra amin'ny olona izay misy karazany efatra dia ny 22 dia ny 229 ENL 63 sy ny OC 43 ary ny HK-U1 zay efatra zay dia mifindra amin'ny olombelona ary ilay molécule anankiroa ilay 229 E sy ny NL 63 dia araka ny teneniko teo dia amin'ny ekipany amin'ny groupeny alpha ary le anankiroa kosa indray ny OC 43 sy ny HK-U1 dia ao amin'ny groupeny beta. Izany groupeny alpha sy beta zany ny alpha izay matanja zany hoe ny beta zany ohatra ataontsika hoe olona faible ohatrany hoe reny zazakely na le olona efa mahazoazo taona. Tany amin'ny tany a Normandie tamin'ny taona 1900 dia efa nahitana ity otrikaretina iray ity fa tsy nahafatesana zaza fa matetika zazakely zany no tena voan'izy ity 10% dia zazakely no tena voan'ity aretina iray ity. SARS-CoV izay avy amin'ny syndrome respiratoire aigu na koa hoe arety taovam-pisefoana mahery vaika dia amin'ny teny français izy syndrome respiratoire aigu sévère teny anglais severe acute respiratory syndrome. Dikan'izany dia aretina azo avy amin'ny fitaovam-pisefoana zany hoe matetika izy amin'ny ririnina iny ny tena azahoana an'izany dia matetika grippe na voan'ny sery. Dia misy ihany koa MERS kosa indray na ny syndrome respiratoire de Moyen-Orient na syndrome mpisefoana ny Moyen-Orient amin'ny teny anglais izy Middle East respiratory syndrome dia nipoitra tany amin'ny taona 2012 tany Qatar ary napiditra izany aretina izany tao Arabie Saoudite tany amin'ny taona 2012 io anty ary nahafatesana olona 2010 ary tamin'izany fotoana zany dia nalaza ihany koa zany hoe tafiditra avy amin'ny chauve-souris niditra avy tao amin'io toerana Arabie Saoudite io ity aretina coronavirus ity. Raha zay zany tany amin'ny toerana hafa ndao jerevandrayntsika indray ny fomba ny poiran'ity tany amin'ny Chine. Karazana arety taovam-pisefoana vaovao mitovy amin'ny SARS ihany dia niseho tany Wuhan faritany Hubei any Chine tamin'ny voalohandohan'ny Desambra 2020. Ny pneumonia romana dia vokatry ny coronavirus vaovao voalohandohan'ny volana Desambra 2020 iny ary namoronana ireo vondrona siansa iraisam-pirenena 12 eran'izao tontolo zao izy tamin'ny taona janoary 2020 ary nomena ny anarana hoe 2019-N-CoV ny tsibokaretina zany io ny coronavirus ny Chine coronavirus vaovao. Nisy eo ny aretina sy ireo mpivarotra zany hoe tany amin'ny mpivarotra tsenany mpivarotra trondro tao Hunan any Wuhan izay sady mivarotra vorona mivarotra bibilava mivarotra biby tany zany no nahitana ny poiran'ity tsibokaretina ity voalohany indrindra tao Chine. Ny coronavirus dia virus amin'ny natura izay manaisotra ny fahombiazana rehetra amin'ny fitsaboana amin'ny alalan'ny antibiotika na bakteria izay natao amin'ny otrikaretina bakteria. Raha resaka SARS-CoV dia misy fitsaboana marobe nanandramana nanajanona ny valanaretina peste. Ny tena fahita indrindra dia ribavrin
analogie, nucléotide, zava-mahadomelina, anti-inflammatoire. Mora dia mora raha ny fomba fitsaboana ity aretina coronavirus ity raha ohatra ka nanaraka n'ilay niteneniko teo. Arak'izany dia tsy dia sarotra loatra raha zany fomba fitsaboana izany aretina zany fa eo ihany moa nitotra izay ataon'ny olombelona dia atahorana daholo ny rehetrarehetra, na dia teo ny peste, na dia teo ny VIH sida, na dia teo ny Ebola, na dia teo fa tsy fantatra intsony sady ny aretina ahitana anarana daholo izy rehetrarehetra. Matoa izy ity nipoitra tany Russie dia nistopeny izy ireo avy hatrany 7 andro taroan'ny nipoiran'ilay aretina coronavirus tany Russie. Nisy ihany koa izy ta Hollande dia voasakany atao anatin'ny 12 andro dia misy antony. Zao izy aty Chine dia hitantsika eo moa hoe firy andro ny anasitranana an'izany. Fa raha araka ny teneniko teo zany matoa izy sitrana anatin'ny 7 andro, sitrana anatin'ny 20 andro dia azo sitranana tsara. Oka mba rehefa mijery vaovao, mamaky gazety na mijery vaovao amin'ny télé, mba fantarina tsara hoe inona moa ny zavatra nisy tany aloha, izany aretina zany efa nisy, inona moa ny antony ohatran'ny maro loatra le aretina, le virus mivoaka eto sy eroa, inona moa ny antony amin'izao fotoana zao mandeha ny resaka réchauffement climatique, ety andaniny ihany koa ny guerre eran'izao tontolo zao, ety andaniny ihany koa zao indray zao dia misy virus mivoaka. Izay ve le efa nitenenin'ny baiboly hoe efa nampandre Andriamanitra hoe izy zavatra ohatran'izao fa ho avy ny farany. Dia mbola nitany indray aho hoe taloha ve mbola tsy tafiditra tany Madagasikara ny baiboly, satria nanjanaka ny Madagasikara raha izay toerana nozanahin'ny Eropeana hatr'izay baiboly daholo ny nampiasaina nazahoana ny Madagasikara, nazahoana ny Afrique du Sud, nazahoana ny Amerika izay tanànan'ireo Indien, ireo mena hoditra, nazahoana ny Australie, nazahoana ihany koa ny Corse. Tovy zavatra anankiray, baiboly sy ny misionera daholo niditra tany, nampianatra ny teny, nampianatra nanoratra sy namaky teny mba hamakina ny baiboly. Fa raha tsy nahay namaky teny tsika dia nilatsalatsaina hoe illettré, raha tsy nahay namaky teny tsika tsy namaky baiboly, ary tsy niditra tato anatintsika ny ratsy sy ny tsara, tsy niditra tato anatintsika ny taotra. Tsy mamaky teny ny zazakely fa tsy manana taotra, innocent ary mahay mamela heloka, tsy manana fankahalana fa fitiavana ny ao anatiny, nakapony ray aman-dreny maraina jusqu'ariva izy raha misy manao an'izay, aingany tsisy manao an'izay, fa raha kapony ray aman-dreny izy mbola manatona ray aman-dreny foana izy, manao bisou, manao je t'aime maman, mbola manafisafy maman sy papa foana, tsy manana aretina ao anatiny satria tsy mbola namaky an'izany boky manana ratsiana zany, tsy mamaky an'izany, tsy mahafatra zany teknôlôjia mampianatra ny ratsy ny tsara zany, fa nanomboka nidirany izany baiboly zany tany Madagasikara, nanambakana ny malagasy, nazahoana ny tanin'ny malagasy ary nangejana ny malagasy, nanomezana fahaleovan-tena sarotsarony any Madagasikara. Tiako hitongavana zany ho antsika izay nanoratra taty amiko manontany hoe ahoana indray moa tsy aretina tsy madama. Aretina madama dia aretina efa nisy foana hatr'izay, efa teo daholo virus rehetrarehetra mba ampidiro ao an-tsaina amin'izay re olona mba efa manana Facebook, mba efa mampiasapiasa Facebook, teknôlôjia, dia mba zavatra tsara ny ampiasaina anazy fa tsy juste hoe fanalabaraka efa publier zavatra tsy manjarinjary, fa mba zavatra tsara fa tsy ho ampitahory ny réseaux sociaux, ho ampitahory ny télé ainao manjery fotsiny hoe napoitra tsy ny guerre dia efa nitenenina hoe izay
chaîne mamoaka ny resaka tigera ty a de gadra de tsy misy fa chaîne voatokana ihany mamoaka an'izany de nakamarozantsika tsy mahafantatra akory hoe misy gerany ihany tia indray ny resaka virus mba tsy eritreretina n'le resaka gera dia navoaka ry zareo aingana le resaka virus am'izay a ny saitsika miorirana makatia amin'le resaka virus daholo fa tsy any amin'ile resaka gera tsony iny zany zao zany gera fahadiny satria nalaza be izy iny teo de mba tsy eritreretana an'iny a de navoaka indray le resaka virus de raha ity zao a malaza be jereo tsara fa moka zavatra hafa indray zareo rehefa aveo hitanao le zavatra teneniko a hoe atao le resaka gera de am'izay mamoaka arma vaovao ataondray a ny resaka aretina de efa misy vaksiny zao any a mandehandeha hoe efa ivoaka anasitranana ny tony olona tony de hatram'izao hoe de mbola tsy mahafantatra matoa avoaka ho any aretina dia mba amoahana fanafody vaovao matoa avoaka zany fanafody zany de nitapim-panjakana ry zareo mety efa manifinify satria manao mamboatra an'ireto armement reto lany am'ireny lany amin'le fanamboarana fanimbana fanaparitana ny CO2 manimba ny tontolo iainana de manifinify ny kitapo-panjakana zareo ao kitapom-bola mpanjakana de aleo asiana aretina vaovao indray aloha am'izay mba mahazo vola ny recherche hoe andeha moka hitady fanafody vaovao hitady vaksiny ho an'ity aretina ray ity ny tiako hitongavana zany a de zay ireo zavatra rehetrarehetra misy etseroa reo zany a dia zavatra anankiray ihany dia mba hitongavana amin'ilay tanjona iray ihany ary io tanjona hitongavan'izy ireo io ho atsika zay mieritreritra hoe efa ao anaty baiboly efa nampandrenesiny Andriamanitra teneniko indray hoe tsy hoe adala akory ny taolo taloha izay nampiasa ny zavatra naharina zao tontolo zao nampiasainy tsy hoe ry zareo akory ny hoe illettré tsy nahay namaky teny de tsy nahavaky baiboly ka tsy nahafantatra zavatra misy ao anaty baiboly de ho latsaitsika hoe illettré manompo sampy diso be fieritreretantsika tena diso be satria tsika ny zavatra ny tatsinana ny tandrefana no tiatsika kokoa noho ny zavatra mahagasy atsika noho ny zavatra maha-afrikanina atsika fiainany tandrefana no ataotsika nitongavan'le baiboly tany fatarina hoe inona daty inona nitongavany fotoana manahoana inona ny dian'iny zavatra iny tany inona ny antony nazahoana ny Madagasikara karazan'olona manahoana ny namadika tamin'izany fotoana zany tsy ampianatra atsika an'iny efa nianarantsika iny fa zahay tsiaritra fotsiny a oka mba hiala ny tahotra ampitahorin'olona n'izay aretina rehetrarehetra mandeha Ebola fetifety eo dia ahitana fanafody mandeha coronavirus tany amin'ny taona 2012-1947 tany efa nahitana fanafody mandeha inona koa sida VIH sida efa misy vaccin mandeha peste efa mbo sitrana ihany koa mandeha inona indray zany ny areti-tsaina de efa misy ihany koa fanasitranana anazy zavatra mbola tsy hainy reto olombelona reto dia mbola mamorona ny raha zay zany mbola tsy hain'izy ireo tena mbola hiadin'izy ireo zany daholo ny antony amoronana ny aretina mba hanaovana fanandramana naovana an'izany rehetrarehetra zany manangana maty zao mbola tsy hainy reto tsy haiko na efa misy mamboatra robot aloha efa hay ny cloné olombelona efa hay ihany koa fa ny manangana maty ny manatara zany hoe maela velona anao efa haindry zareo manao an'izay fa ny manangana maty mbola tsy hainy tsara zany hoe tiako zay ngamany a ty manjary lava loatra de manjary oleo nareo hoe tsira matoty koa be resaka loatra de manaraka tohizako indray
loatra tsy tena zava loatra le izy a dia mitenena ihany a manaova MP ihany a dia azavaiko de raha mbola misy indray a resaka tianareo tenenina dia teneno ihany fa miaratsiny resaka loatra teneno ihany fa hoezako jerevana le izy a de hoezako ho resatsika zay fa ela loatra dia manome fotoananao indray a manaraka dia manome fotoananao indray zany a manaraka etsy aloha dia mba azadino a ny miabone azadino ihany koa manao partage azadino ihany koa ny manao commentaire dia mametraka ny veloma mandra-piona amin'ny manaraka indray tompoko veloma daholo